Andramana e, izy Dina. Dia zahay a, Food Lovers. Aty Antaninarenina, amin'ny zaridaina no misy anay a. Yes. Tsena be andy fizahantany. Andiany fa 11 a, aty amin'ny tsena be an'Antaninarenina, aty amin'ny zaridaina an'Antaninarenina no misy ny tsena be an'ny fizahantany. Dia manomboka androany a, le 12, le 13, le 14 mars ho avy zao a. Yes. Dia miandry olona kely tsika aloha, mbola tsisy olona. Mahita commentaire avy tsika. Résumé, qu'est-ce qu'on va faire? Ye, androany tsika hanao live a, hanao live. Kompatanina aloha ho anareo rehetra any Majunga, fa vao avy tonga avy any Majunga mihitsy zay a, avy nizaha tany tany Majunga, dia hitondra anareo aty Antaninarenina indray androany. Yes. Dia miandry olona kely tsika, fa androany zany a, ny ONTM any a, ny Office National du Tourisme à Madagascar a, dia miorganiser a ny antsoina hoe tsena be amin'ny fizahantany. Io hitanareo io a, tsena be amin'ny fizahantany, dia eto Antaninarenina le izy a, tsy misy vidipidirana. Inona moa ny zavatra ho hitanareo 3 ato? jours a, manomboka amin'ny 9 maraina ka hatramin'ny 5 hariva, mandritra ny 3 andro zany a, bon plan, bon plan rehetrarehetra. Zavatra ho hita ato a, misy opérateur be dia be a, amin'ny sehatra amin'ny resaka fizahantany, amin'ny tourisme. Mety misy restaurant a, misy opérateur économique eo a, dia ao anatin'izany nareo a mahita bon plan, offre be dia be a zay atolotry zareo. Misy offre maromaro zany ao a, ho atolotry zareo atsika, ho atsika zay maniry voyage eto Madagasikara. Andraso aloha, diovina kely ty, papa, fa maloto. Maloto kely. Dia Zay, merci. Merci, yes, merci beaucoup. Tsena be fizahantany andiany faha-11 eto amin'ny zaridaina Antaninarenina mandritra Dia ohatr'izay le izy a. ny 11, 13, Kotsika rehetra. 12. Dia afaran'ity live ty misy giveaway a, pour trois gagnants a, Mobile Money a na 10 000 ariary. Ato zany ny ahitanareo ny offre rehetrarehetra, resaka vacances, manomboka vacances de Pâques a ka hatramin'ny vacances de Noël a, hatramin'ny Madagascar Airlines anao offre 50% de remise. Zany hoe anao tsara ty live ty, dia identifie ho azy zao zay tianao hanaraka an'ity live ty, souhaiterais voyage ianao zao. Misy tolotra maromaro zany eo e, dia zay koa mbola hidécouvrir miaraka aminareo a, hoe inona daholo ny tolotra zay omen'ny olona mpanao fampirantiana ato. Moins 50% ho an'ny voyage-nao entre ny Coucou Sary, miandry olona kely tsika, dia hoentinay miditra ao amin'izany tsena be an'ny fizahantany andininy fa 11 zany nareo a, le 12, 13, 14 mars. Fotoana zany zao iplanifiena ny vacances, na ny vacances de Pâques, vacances de Pentecôte, dia ny grande vacances, dia fotoana zao a anomanana an'izany. Dia zany efa miantso zareo. Ouais, Tony. Tony, raha mahita an'ity live ty, dia mba aza adino identifier an'ilay tsena be fizahantany, s'il te plaît. Merci. Inona, coucou daholo nareo, coucou. Misy resaka recrutement ve ony eo? Andraso fa au total zany ato a, 25, Ah, 24. 20, 24, 23 exposants, 23 exposants ny ato a, dia hojerentsika miaraka eto, fa hojerentsika hoe mihinona daholo a ny exposant. Vao miditra eto fotsiny tsika dia efa ho hitantsika eo amin'ny carte an'ilay tsena be hoe iza daholo ny exposant, dia hoe misy potentiel recrutement ve. Tongava e, tongava, tsy manao andamana miaraka aminay eto. Tokony mba tratranay ao hono nareo, fa zahay vao andalana ho any. Ie, tongava kia. Tongava fa tsy manino. Hoentinay manao tour nareo a. Dia amin'izay mba hitakitanareo hoe aiza avy le bon plan. Dia ka hatramin'ny 5 hariva. Isan'andro a, 12, 13, 14 a, amin'ny 9 maraina ka hatramin'ny 5 hariva le salon. Zay, papa. Zay le izy a, miandry olona kely tsika, dia. Hanomboka ny visite-tsika. Moi, je te laisse d'abord gérer. Kevina, ye, coucou Farida. Tongava Raymond, Raymond a. Dia Kevina a, hoentina mitety an'ilay salon nareo a. Fa na izany a, tongava aty fa ny anay zany a, ho aseho anay hoe iza daholo ny sehatra ato a, iza daholo ny mety sy plan intéressant amin'le izy a. Dia rehefa tena hijery bebe kokoa dia tsara tonga aty, tsara tonga aty. Ah, Magic, coucou, coucou. Hello Yasna, hello. Salut daholo. Ça va tsara daholo a. Misy mety mifankahita. Zahay hono efa ato koa fa. Ok, tongava, tongava daholo, tongava daholo e. Afaka maka sary. Tongava e, tongava. Tongava zay, hiditra ao zao, hiditra ao zao zay. Miala tsiny moa raha manao mainty zay fa somary misy fahoriana zany zay a. Dia misaona kely le zina androany fa na izany ary hoentinay manao tour nareo a. Coucou Tahirso, coucou Tahir, coucou Gina Rakotovelo, Kotovelo, coucou Tati. Bonjour, vanina le salon. Oui, Sandra, avery kely a, tsena be an'ny fizahantany a, ato Antaninarenina manomboka androany 12, 13, 14, 12, 13, 14 mars, tsena be an'ny fizahantany eto Antaninarenina ato amin'ny zaridaina. Dia misy ny resaka bon plan raha hanomana voyage zany ianao a eto an-toerana, dia misy bon plan tsara ho anao eto. Dia nijeren'ny Sara teo zao hoe ny Madagascar Airlines dia manao 50% amina destination maromaro eto Madagascar. Donc fotoana zao ny manana ny vacances de Pâques, vacances de Pentecôte ary ny grande vacances sahady. Dia tongava mihitsy ny narapitsy na androany fa izy daholo zany. Oui, Romina, oui, misy miorganiser voyage any Tuléar. Ndao ne manaraha nareo ne anay eny amin'le live zao hoe dia ho hitanareo hoe inona daholo ny zavatra ato. Ouais, tongava Tonia, tongava. Tongava fa misy miorganiser voyage pour Tuléar any. Aldo mon frère, tongava, tongava. Ato zay zao. Ok, ao ahany. Mbola misy an'le VR, andraso fa jerentsika. VR misy VR. Bon, atombotsika amin'izay a ny fitsidihana andeha ato amin'ny tsena be fizahantany. Asehoko anareo aloha zany hoe ohatry ny ahoana, inona avy ny tokony atao, dia ohatrinona mila aloha papa? Gratuit. 0 ariary a, tsisy vididirana, mba blague kely fotsiny iny. Ohatran'izao zany le tsena be fizahantany andiany fa 11. Dia eto a ny fidirana efa misy soratra hoe entrée, dia itsy a sortie. Zany hoe mizara roa zany a, manaraka ny circuit iny ianao mandra-pahatonga ny farany a, dia voaka amin'ity sortie ity tsika rehefa avy eo. Farahony a mana question ho an'ny Madagascar Airlines, tô lafo be le vol. Zay mihitsy ny a no anton'ity live ity satria ato zany a misy offre mandritra an'izay 3 andro izay a, misy remise. Zany hoe misy remise jusqu'à 50% a, dia ny offre ana vacances sy voyage rehetrarehetra dia hitanareo a ato daholo. Dia papa. Ie. Ohatran'izao a, miditra eto amin'ity entrée ity ohatran'ny dimy nareo a. Dia manaraka ny circuit iny. Tsy azo atao zany miditra eto fa avatsy ny lalana. Dia rehefa tafiditra ato nareo a, dia mahita an'le plan. Efa hita ato anatin'ity plan ity zany a ireo a 23 stand, 23 exposants ankoatra ny ONTM, ministère ny tourisme bien sûr a. Zareo zany eo amin'ny voalohany. Dia ohatran'izao le plan, zany hoe ireo avy a no ho hitanareo a ao anatin'ireo. Zareo mpiara-mianatra rehetra zao ho any daholo. Andraso arosika ry aloha kely ry. ity fa maloto. Yes. Lasa aloha diovina kely nareo fa vetivety a. Azafady fa aleo nareo diovina anjary maizina zay. Dia afaka mandroso eto angamba ndry. Tsy maninaka. Dia ireo avy izany ilay liste ny exposants rehetrarehetra, 23 isa ry zareo a, dia manana offre izany ireo exposants rehetrarehetra. Ao daholo ny tour opérateur, ny agence de voyage, misy hôtel ohatran'ny hoe Louvre Hôtel et Spa, dia La Taverne des Pirates, misy ny Antsanitsy Resort, misy ny rehetrarehetra dia manana offre izany zareo, bien sûr pour Pâques. Dia ato ihany no remiser les offres. Izany hoe mandritra an'ilay 3 andro izany a, dia hisitraka offre remisé nareo a. Dia ity izao a ny explication an'ilay hoe plan de masse, izany hoe miditra izany tsika eto amin'ity fidirana ity a, dia manaraka ny circuit iny a jusqu'à ary amin'ny sortie. Izay izany ilay lalana, dia efa misy circuit arahana fotsiny. Izay angamba papa a. Dia atombotsika aloha izany a papa eto amin'ny entrée eto a. Coucou. Dia eto izany a misy écran ahitanao a ny nina moa izany ny information, misy zavatra mety hoe défile tsy ohatran'izany eo a. Dia ohatran'izao ilay izy en globalité. Indrisy moa fa tsy afaka makany nefany. En fait, 3 jours aty. Coucou Felika. Coucou. Coucou Felika. Dia ohatran'izao a ny aty, dia manaraka an'iny circuit iny nareo a, dia sortie indray rehefa ary rehefa avy eo. Dia ny objectif ako androany a, tena hoe ho asesy daholo le stand rehetrarehetra, dia azonareo hoe inona avy le offre, satria misy manana offre 30% de remise jusqu'à 50% de remise ny sasany. Bon plan vacances rehetra zany hitanareo ato daholo a, partout à Madagascar raha tsy diso a zay le izy. Dia ny sponsor officiel ny événement ty a, ministère ny tourisme, dia ny ONTM sy ny Madagascar Airlines. Dia tsena be an'ny fizahantany le page. Ao amin'le page ny tsena be an'ny fizahantany zany a no ahitanareo ny info rehetrarehetra momba an'le salon. Tsisy mivarotra sakafo principe. Tena tsara zany hoe efa voky fa afaka mivoaka nareo dia verina miditra satria gratuit le izy. Dia zay. Dia miala tsiny fa somary bronzé kely zay satria vao avy tonga vao mafana avy any Majunga zay a. Dia somary bronzé kely fa zay. Yes. Ie, mahaliana be Sandra. Ho asesitsika ary le stand a, dia raha misy stand tianareo hiverenana dia afaka hiverenana. Ohatran'izao zany le izy. Voalohany a, araka le plan teo zany a, misy any eto amin'ny Office national du tourisme. Office national du tourisme no premier stand. Dia anisan'ny projet any Office national du tourisme zao a ty resaka Mada Best Deal. Zany hoe plateforme zany izy ty a. Eto zany tena mampiseho mihitsy hoe tsara Madagasikara. Ohatran'izao. Dia ireo rehetra ireo ny ataontsika tour, hanao tour zany tsika izao a. Dia ao daholo ny information rehetra manomboka ka hatramin'ny visa sy ny rehetrarehetra papa a. Yes. Visa afaka ny organisateur de voyage ao s'il te plaît. Célina, ndraso fa hanao tour tsika dia ho asesiko daholo le izy miaraka amin'le offre any zareo, dia amin'izay mba hitanao. Dia stand numéro 1 aloha zany izao tsika. Dia resaka voyage organisé rehetrarehetra zany a ato daholo. Zany hoe tsy atahorana zany nareo hoe na any ivelany nareo na eto a, dia tsy atahorana. Dia misy totem ohatran'izao moa zany eto a. Dia ato a ny ministère ny tourisme. Kopa-tanana daholo nareo. Voilà. Dia eto zao a le Mada Best Deal. Ty zany a ny anisan'ny efa nataonay lancement nanomboka tamin'ny herintaona. Anisan'ny projet miaraka amin'ny Ravinala Airport. Dia izy ty plateforme 100% gratuit, visible, misy offre exclusive toute l'année. Ny objectif zany hoe tena c'est bon promouvoir ny Madagascar. Ny eto Madagascar aloha zany ny priorisena. Za te andeha any Anosy Be, possible misy offre sy remise momba an'izay ve? Oui, bien sûr. Possible misy eto. Misy offre momba ny destination rehetrarehetra zany e. Dia tu peux demander à Tsanta si misy zavatra ho tenen'zareo. Amin'izay tsika tsy miverina. Dia à part an'izay zao ato amin'ny stand faharoa misy an'ity Scofield Travel, tour opérateur zareo dia reo avy ny destination rehetrarehetra, zany hoe efa liste eo zany destination dia avy eo mbola ho resahantsika zareo, anontaniana hoe inona avy le offre an'zareo amin'ity événement ty. Tsy misy vidirana, c'est 100% gratuit, tsisy vidirana. Dia manomboka androany rapitso sy rafakapitso manomboka amin'ny 9 maraina ka hatramin'ny 5 hariva. So dia afaka ay zao vokerany ndao afaka tourisme local ihany ve no ao sa misy étranger? Misy étranger satria ny Madagascar Airlines zao manana offre hafa raha tsy diso, Sainte Marie sy ohatran'izany. Ok, ato zany tsika aloha zany dia inotsika ny offre an'zareo ato amin'ny Scofield Travel. Bonjour daholo, bonjour. Dia ny avantage zany rehefa tonga aty nareo dia efa misy prise en charge, zany hoe tonga dia le olona direct miresaka aminareo, tsisy tsony zany hoe zavatra atao en ligne, tena hoe évitena an'le hoe misy crainte sy ohatran'izany. Dia ohatran'izao zao ny atao amin'ny Scofield Travel. Inona zany ny offre anareo amin'ity salon ty? Ny offre anay zany mikarakara ny mahakasika ny resaka vacances de Pâques moa zany tena ataonay. Dia manana offre koa zay, remise 5 à 20% ho an'ny rehetrarehetra manao réservation eto aminay mandritra ny tsena be fizahantany zay misy eto aminay aloha. Vacances moa zany, destination fa misy Malagasy, misy. Voavaly sady ny fanontanianareo izay nanontany tato hoe Ye, hoe any Nosy Be. Voyage organisé. Afaka miodina kely ato anatiny? Ye. Dia bien sûr zareo manana an'itony prospectus tony dia afaka zaraina anareo zany miaraka amin'ny contact site web zareo. Ny information détail rehetra par rapport any tarif dia efa ato daholo, hoe ohatrinona ny tarif raha résident ianao, raha non résident ianao dia efa ato daholo. Zany matetika voyage nareo zany par Ohatran'izao zany eny zareo efa manana package izy, ohatrany hoe raha 7 nuitées, 7 nuitées dans 4 8 jours ohatra an'le izy 7 nuitées dans 4 nuitées Nosy Be dia une nuitée à Iranja, deux nuitées sur route dia efa manana an'ity package ity zareo. Sur route daholo moa zany neny Scofield Travel. Dia ohatran'izao ye, mirary soa anareo ye, merci. Ndao ary tsika e. Dia pastera moa zany hitantsika aty foana rehefa ohatran'izao pastera hoa hitanay foana rehefa aty e. Afatra kely avy amin'ny Scofield Travel ry pastera, inona zany ny offre tena hoe miavaka amin'ity 3 andro ity? Amin'ity 3 andro ity dia tena raha aty ianao 12, 13, 14 dia miavaka tsara mihitsy satria nahoana? Misy remise menay anao 5 à 20% aloha raha ohatra anao ka manao réservation, na mbola amin'ny décembre aza ianao vao andeha hanao voyage dia mahazo remise 5 à 20%. Manaraka izany dia efa misy ihany koa ny akaiky indrindra dia amin'ny Paska zao Tuléar, Nosy Be ary indrindra Manambady, zay no akaiky indrindra zany ny offre omenanareo. Ary offre vaovao be mihitsy ty rehefa ho any Foulpointe ianao, mbola ho avy na commande an'izay ianao dia mijanona ao Andasibelo tsika matory ray alina ao ary mijerijery ny ao Andasibelo rehetra, mahafinaritra ange zany zay tsika mba lasa makany Foulpointe. Merci pasteur, merci beaucoup. Dia ato indray tsika stand numéro 3 zao Boarding Pass, agence de voyage, zareo no manao resaka billetterie rehetra, voyage organisé, tour opérateur dia manao location de voiture koa zareo. Ato indray zany tsika, inona zany? Salama daholo, inona zany ny offre anareo amin'ity indray mitoraka ity? D'accord. Dia natombo kely ny destination anay. Manana izay Manambato Nosy Be Andasibe ary manana ihany koa zay Tuléar, mampiavaka kely ny Tuléar anay ao ambadika miaraka amin'ny Ambatomena. Manao Sainte Marie ihany koa zahay dia Ampefy ary camping Ambohidratrimo. Wow. C'est intéressant be. Mety amin'ny daholo be zany ny offre rehetra zay proposé tamin'ny andiany manaraka iny. Nareo ve manao personnalisé raha ohatra hoe famille zareo dia misy nombre enjehana ve hoe tsy maintsy zao personne minimum? Satria ilay izy hoe voyage. D'accord. Ah, d'accord. D'accord. Zay no tena mety. Ok. Dia sinon miara-miasa amina hôtel nareo? D'accord. Hôtel Relais de la Reine Reine Isalo sy hôtel Le Jardin du Roy. Merci beaucoup anareo. Voilà, voili. Papa, sao dia tonga dia ho atsy amin'ny tourisme satria tsy miverina intsony tsika. Ay, ok arany. Dia lasa indray tsika, mbola hoentinay mi-voyage ihany nareo ato indray ny antsoina hoe Eva Mad, Eva Mad Tour, son numéro 4. Dia hoentiko manao tour vetivety aloha nareo par rapport any destination rehetra rehetra misy any Antsanity, Katsepy, Anjohibe, manana koa zareo offre Sainte Marie, izany hoe excursion à l'est, excursion du sud. Dia misy ny Fort Dauphin, Evatra Lokaro, dia Sainte Luce, dia tena hoe tour Madagasikara zany le tanjony. Dia ireo daholo ny destination rehetra rehetra. Mahafinaritra be satria ohatran'ny hoe efa mi-voyage, ohatran'ny hoe ranomasina, fasika, ohatrohatr'izany zany le atmosphère ato. Zay moa zany vao avy any Majunga dia tena hoe mahazo aina be. Dia ato indray tsika. Inona ny offre mety ataon'ny Eva Mad Tour amin'izao occasion izao? Hoe manao an'ny boucle haute terre zany Analamanga, Vakinankaratra, Itasy dia miverina eto Analamanga. Mankany Betafo mijery. Ok. Dia manahoana le prix? Satria izay foana izao no mi-intéressé an'olona Tena hoe. natao farakin'izay mora 450 000 ariary, efa tafiditra ao daholo ny transport, hébergement, ny sakafo rehetra rehetra eny an-toerana sy ny visite, ticket d'entrée sy ny rehetra rehetra. Ok. Tsara be zany. 450 000 ariary efa tout compris, tena hoe mandeha fotsiny nareo dia mitondra ny entanareo. Firy jours zay? 3 jours. 3 jours. 2 nuitées? 2 nuitées. 2 nuitées, 3 jours. Hôtel tsara be ny ipetrahanao Antsirabe. Ok. Merci beaucoup. Oh, mankasitraka. Dia mazava ho azy misy ny contact. Dia ato indray tsika ato amin'ity partie anankiray ity Aventure Madagascar, sady ohatran'ny manana jeu zany zareo Izany hoe ianao zany ny afaka milalao eto fa andrasa anontaniantsika rehefa avy eo zareo indray agence de voyage, tour opérateur, location de voiture ihany koa Aventure Madagascar ohatran'izao. Coucou. Iza ny afaka manazava ny offre ny Aventure Madagascar? Ye, salama nareo tonga soa eto amin'ny stand ny Aventure Madagascar, vacances tsara sady mora ny misy anareo eto amin'izao stand numéro 5 6. Anankiroa be zao ny stand zareo, sao dia malalaka be. Ye, navoazina moa zany rehetra rehetra mba hoe mba ho zavatra tsara foana no atolotra ho anareo navoazina ny offre, navoazina ny visuel. Ny offre anay vaovao zao zany ny amin'ity tsenabe fizahantany ity misy an'ity promotion vacances de Pâques ity ireo daholo ny destination. Misy Nosy Be, Vohitry ny Nofy, dia Majunga, dia misy an'ny anankiray io Majunga, dia misy an'ireto nouveauté vacances ireto en promo koa Sud Ambatomiloha, dia descente sur Tsiribihina, Belo sur Mer. Dia ankoatran'izay anisan'ny mampiavaka anay misy an'ity azafady calendrier. Aleo fa hoany fa tsy maninona. Ay, reto anie afaka alaina e. Reto zao no tena ngeza. Ie. Dia amin'ireo vacances rehetra rehetra ireo misy ny atao hoe tolotra fianakams, izany hoe raha fianakaviana ianareo zany ka fianakaviana olona efatra nareo farafahakeliny dia misitraka tolotra fianakams, izany hoe tsy ireo zany ny tarifa fa mbola latsaka. Latsakin'io. Vacances tsara sady mora. Zay ny anaran'ny page zareo. Dia ny destination zany Belo sur Mer, Nosy Be, Sainte Marie, Vohitry ny Nofy, tsara be mihitsy fa zay efa makany foana. Andasibe, Foulpointe, région de Sava, découverte du sud de nuitée à Ambatomilo. Dia Morondava, Tsingy sy ny Mpandiany, découverte du sud dia Majunga, zay vao avy any Majunga mihitsy io. Ok. Ok, dia inona ny hafatra kely arany ho an'izay mbola tsy tonga sy izay ho avy? Ho an'izay mbola tsy tonga sy mbola ho avy, tongava ety amin'ny tsenabe fizahantany fa tsy hanenenanareo hahita offre tsara nareo, offre vacances. Moa hafatra kely koa ho antsika Malagasy, itsika no mila misitraka voalohany an'ny destination eto amintsika. Tsy ny vazaha foana ny atao hoe mpizahatany fa tsika koa mpizahatany. Dia tongava ry reto misitraha ny offre vacances antsika fa tsika no mahazo tombony voalohany indrindra amin'ny vacances. Dia ho anareo le nanontany teo hoe Madagasikara ihany ve? Misy ato ato amin'zareo koa zany manana offre zareo Dubaï, Maurice, Seychelles sy Afrique du Sud. Zay zany a. Fa io le izy. Dia zao le offre zany. Dia bien sûr remise zany le izy a. Dia araka ilay niteneniny teo hoe raha vao résident dia mora kokoa noho ny non résident ny tarif dia ohatry ny ahoana fandehan'le jeu? Ze misoratra anarana zany dia afaka milalao eto be dia be le lot ato anatin'ity misy paketra dia ze misoratra anarana dia afaka mahazo. Tena ho tonga any aho nama samedi. Ie. Merci. Merci, misaotra betsaka. Dia zay indray ny eto amin'ny stand 5 6 zany zareo a. Vacances tsara sady mora. Manaraka ato amin'ny Blueberry Travel. Coucou, bonjour tout le monde. Bonjour. Blueberry Travel, stand numéro 7. Il est temps de découvrir Madagascar. Zay indray ny thème zareo a. Manao assurance voyage, tourisme médical, location de voiture, réservation d'hôtel, assistance visa, service d'accueil, tour opérateur, billet d'avion, croisière. Et voilà, bonjour tout le monde, bonjour. Alors, inona indray ny offre, tu peux le faire en français comme en malgache, comme tu le sens. Oui, en fait, zay amin'ny tsenabe ty on a des offres, manana offre maromaro zay Madasoa, HVD, AP. Et en fait, nenay manao offre tout compris, sauf sakafo atoandro sy ny sakafo hariva zany. Dia ny offre ataonay amin'ity zany novainay kely, c'est-à-dire hoe à base de 10 personnes ny offre tamin'ity. Mais après raha ohatra ka hoe misy moins de 10 personnes, raha ohatra ka hoe misy 2 personnes na 3 personnes mandeha dia mety. Dia mety foana. Dasorany asehoko anareo le offre an'zareo. Déjà aloha misy Mantasoa offre package pour 10 personnes zany aloha le izy 290 000 ariary par personne, 2 jours, nuitée compris, tout est inclus, hébergement, transport aller-retour en voiture, visite de la maison de Jean Laborde et ses monuments. Après misy koa ny Andasibe évasion nature, 2 nuitées, 3 jours le izy 585 000 ariary par personne, package toujours pour 10 personnes, mais après afaka manao personnalisation zany zareo au cas où. De sinon Ampefy, escapade de Pâques à Ampefy, 2 nuitées pour 3 jours, 510 000 ariary de efa tout compris, hébergement à l'hôtel, transport aller-retour, visite de Lemur Park et découverte de geyser. Voilà. Et sinon misy ny carte zay afaka alainareo rehefa tonga aty pour avoir un peu plus d'infos. Merci beaucoup. Merci Anita. Merci. Merci. Stand numéro 7, Blueberry Travel. À part zay misy ny visite virtuelle gratuite. Zany hoe ty le VR ohatra le tamin'ny herintaona ihany afaka testenareo raha mbola tsy nanandrana VR zany nareo hanao tour de Mada. Ato indray ny stand numéro 8, Remote River Expedition Madagascar. Coucou. Inona indray ny offre anareo ato? D'accord. Voyage partout Madagascar zay organisé visite Tsingy, descente de zany tsy voyage organisé. Voyage sur mesure nataonay. Sur mesure. Sur mesure any zareo fa tsy organisé. Zay fa ty. Izy tena misy douche kely izy ity a. Le repas anatin'ny inclus fa lasa tafiditra anatin'ny. Le zareo zany à partir en deux pax de efa mety jusqu'à 10 pax a. De inona ny page-nareo azafady? Ty zany ny page zareo a, Remote River Expeditions Madagascar. De ao nareo a no manontany ny info. Lenazy zany somary personnalisé a, sur mesure a, ohatran'izao. Plutôt voyage de luxe zany izy raha ohatra ka atao résumé a. De zay. De tonga reto aty a zaridainan'Antaninarenina ho anareo zay manontany hoe aiza. Androany a, rapitso a sy rafakapitso. Ato indray tsika manana ny Tropic Mada Tour. Tropic Mada Tour a, manana package zareo a. Package découverte sur la descente du Tsirbina ihany koa a. Piscine naturelle d'Andriabe a, check-in et grotte. De ohatran'izao a ny offre anjareo a rehetrarehetra ato a. Ye, bonjour, bonjour. Ye, inona zany ny offre spécial mandritra ty 3 jours? E offre spécial, misy offre spécial mihitsy a atao Mada Tropic Tour. Ankoatran'le descente Tsirbina zay efa hita teo zany a, de misy koa ny mandeha makany a Kianjavato any Ranomafana zany izy io. De Ranomafana any Fianarantsoa? Eny tompoko, any Fianarantsoa. De misy ihany koa Fianarantsoa. Mandeha vetivety a, azafady a, ty indray a iova Volotsara any Andasibe indray no misy azy. Sokafana zany ao an'ny grand public anaovana visite n'le station zany. Anaty ala zany a, manao bain de forêt ianao a. Ny mampiavaka an'zareo koa ny construction en hauteur zany. Bain de forêt, wow. Construction en hauteur zany a zay ataon'zareo a. Ohatr'izao zany zao ny trano a. Ah, ty zany any ambony. Ambony toerana zao. Ao amin'ny Babakoto. Trano Babakoto no anarany. Ah, Ye. ok, super. Misy trano hafa koa. Misaotra tompoko. Wow. Misaotra Misy nandalo. construction en hauteur hony. Ye. Ankoatran'izay zany mampiavaka an'ity a, le voalohany teo a, ny descente Tsirbihana io zany zao io Association. io a, association Manampy ny zaza malagasy. Ye. Na nafahan'ireo ankizy ireo niditra nianatra zany tamin'ny talohan'ny tamin'ny novembre zany izy io a, miara ny projet Mada Tropic Tour zany. Rehefa nanao reconnaissance sur terrain zany zahay a, de nahita hoe ohatr'izao zany ny toerana ianaran'le ankizy. Mba hisian'le retour amin'ny localité zany a, de Zareo zany sady manao RSE, nanangana école. De rehefa misitraka amin'le voyage any zareo zany nareo, de miparticipe amin'ity RSE ty depuis le 15, depuis le 11 novembre. Mandray anjara amin'ny fananganana an'le école ho an'le ankizy, satria misy une partie an'ny bénéfice Mada Tropic Tour mihitsy no ananganana an'le ananganana an'le école. Mazava tsara. Tonga aty amin'ny Stand numéro 9. Merci beaucoup. Efa kelikely sisa ny any anaovantsika tour a. Ato zao tsika manana ny Menabe Tourisme visiter, venez visiter le royaume de Baobab. Ato indray zany raha vao resaka baobab de mahafinaritra be fa misy totem foana, de amizay mba misy visuel hafa. Io MTM zany any anisan'ny partenaire avy anareo. Voilà. Ato. Office régional du tourisme ny ato a. Ie. Lasa aloha. Ok, miaraka amin'ny listany tour agence opérateur touristique. Ato daholo en fait le izy a. Tonga de ay. Misy un contact any ao a, de loueur de voiture, hôtel, restaurant. Panama. Guide. Fanamarihana moa fa ny office régional tourisme any Menabe. Yes. Merci beaucoup. Ty zany a Menabe Tourisme Morondava. Zay ny stand zareo, stand numéro 10, office régional du tourisme de Menabe. Ato indray tsika Majunga, vao avy any Majunga mihitsy zay a. Stand numéro 11, office régional du tourisme. Efa tsara, efa mety tsara satria vetivety any zay dia tonga. Zay 13. Reto daholo indray zany ny Majunga ray manontolo a. Ato daholo ny karazany rehetrarehetra rehefa hoe Majunga. Izy zany no mireprésente an'le Majunga rehetrarehetra. Ato atao anao tour a. Destination zany raha vao Majunga dia ato a. Dia misy QR code tony afaka scanner-nareo a. Reo daholo a. Plan de la région de Boeny. Voavany mihitsy zay io. Vao tonga tamin'ny maraina. Tena tsara reto Majunga. Sady efa manomboka manamboatra lalana zareo a. Dia zay zao a adiny 12 nanaovanay amin'ny Majunga. Mahay mitondra be koa le chauffeur ny tena marina. Reo daholo a ny offre zareo pour Majunga. Toa zao info ilainareo. Zany hoe ny info tsara rehetra tsara ho fantatra momba ny entreprise de voyage, de prestation de tourisme à Majunga. Dia io a dia afaka capturenareo io a. Dia ato ny destination Majunga rehetrarehetra. Ohatran'izao a festival de fruits de mer, misy an'izany koa any Majunga ho an'izay tsy mahafantatra. Lomay be, misy randonnée a any amin'ny Cirque Rouge a. Tantarao, papa. Araka ilay teo ny office régional du tourisme zany manampy antsika rehefa any amin'le tanàna zay ohatrany hoe tanàna zay anaovantsika fizahantany. Dia eto zao a aty nareo raha tonga aty a tsy surprise tsony fa reto misy prix an'le visitina. Wow, d'accord. Eto zao a misy prix rehetrarehetra. Prix misy an'zareo. Partenaire Contact rehetrarehetra. Efa spécialisé, misy taxi ville, misy ihany koa ny visite de la ville, misy guide, misy tarifa zany reto. De anao zany tsy misy surprise tsony rehefa tonga any fa afaka maka an'itony de mahita de raha mahita hoe zao. C'est trop bien. Tena tsara be. Intelligent be. Ho anareo izay vao tonga aty amin'ny zaridainan'Antaninarenina pendant 3 jours ny tsenaben'ny fizahantany. Ato indray ny office régional du tourisme ny Vakinakaratra. Kopatanana Vakinakaratra. Raha miresaka hoe Vakinakaratra dia fromage. Tsy maintsy a dia ato daholo indray zany ny Vakinakaratra rehetra. Foire au fromage a, ny any Ambatolampy, circuit rehetrarehetra isan-karazany a, ny any Faratsiho a, Antany Fotsy, Vakinakaratra rehetra zany a ato daholo indray ny info rehetra rehefa mily nareo. Tonga afa ty fa tena tsy maty antoka mihitsy nefa tsisy vidim-pidirana dia tena hoe mahazo ny info rehetrarehetra. Centre de formation ato indray zany office régional du tourisme de Vakinakaratra dia efa ato daholo ny partenaire rehetra. Tsy mila miantso tsony zany nareo mandany crédit hoe mba sao dia afaka mahazo contact fa ato nareo mahazo ny info rehetrarehetra momba ny Vakinakaratra, Antsirabe a rehetrarehetra io. Wow, merci beaucoup. Merci oh. Intéressant be. De sinon misy an'ity QR code ty a afaka scanenareo a. Ty QR code ty koa zany azahoanareo andreo info rehetrarehetra reo. C'est trop bien, papa. De ato indray any office régional du tourisme de Nosy Be. Hitanareo tena hoe tena be fizahantany manao tour zany nareo, destination Nosy Be indray ato. De ohatran'izao indray zany a ny ato a Nosy Be, ohatran'le teo ihany a hoe tena rassemblé ato daholo a ny info rehetrarehetra mahakasika ny tourisme any Nosy Be. De misy an'ity QR code ty a afaka scanenareo ihany koa a azahoana info bebe kokoa momba ny Nosy Be. De ato a ho anareo zay tsy de mahay loatra géographie ohatrana de hita ato daholo zany a ny toerana rehetrarehetra Nosy Be a sy ny tsara ho fantatra rehetrarehetra. De reto zao a ny incontournable a misy any Mont Paso, Nosy Iranja, Nosy Taniely. Nosy Sakatia dia misy ny info rehetrarehetra sy ny site rehetrarehetra tsara ho fantatra. Dia ohatran'izao. Dia prise en charge moa zany efa misy satria zareo mamaly fanontaniana rehetra. Sao dia misy zavatra kely ho an'olona izay manaraka antsika? Mandalova aty amin'ny tsenabe fizahantany mikarakara ny vacances antsika manaraka, dia rendez-vous à Nosy Be. Yes, merci. Merci beaucoup. Dia rehefa avy any Nosy Be tsika dia mandalo kely eto zany misy anisan'ny partenaire ny Louvre hôtel spa, zareo koa manana offre, misy restaurant, misy any Saint-Germain, dia ohatran'izao. Ato indray tsika Acta partenaire, stand numéro 14, Acta partenaire. Ny ataon'zareo indray zany ny objectif hoe votre partenaire pour des formations professionnelles, pratiques et certifiantes, zany hoe resaka certification, formation, hygiène, HSE, hygiène, sécurité, les bonnes pratiques, resaka propreté, cuisine propre et service sûr, dia inona koa, standard et technique de nettoyage professionnel. Bien sûr, raha miresaka hoe hôtel mantsy dia tsy maintsy tafiditra ao anatin'izay. Ato koa ny Institut supérieur du tourisme et de l'hôtellerie, zany hoe resaka tourisme rehetra manomboka any amin'ny réception d'hôtel, ny gouvernante. Ho anareo izay nanana fanontaniana teo hoe misy recrutement ve, tsy haiko na misy recrutement aloha zareo, fa zay zany ny ato amin'ity stand anankiray ity. Professionnel dia nareo inona moa zany tena ataon'ny Acta Partners? Zany hoe plutôt formation professionnelle no nataonay. Formation professionnelle no ataonay no en même temps université zay, le excellence io. Et en gros, amin'io Acta io, plutôt formation à courte durée de 3 mois environ. Il faut que la personne zany peut se spécialiser amin'ny critères, soit hoe bar, laxi, réceptionniste, femme de ménage. Afaka atao daholo zany zay. D'accord, zareo zany manao formation dia araka ty hitanareo ty zany misy LMD, licence LMD, ny anana zareo diplôme de licence ou bac+3, dia ireo avy ny karazany: manager en hôtellerie et restauration, concepteur de produits touristiques et événementiels, guide professionnel de tourisme, dia voilà, L1, L2, des possibilités d'admission directe en L3 koa. Dia io ny contact an'zareo. Merci beaucoup, merci. Dia ato tsika Louvre hôtel espace, stand numéro 15. Louvre zany manana offre be da be, satria ohatra hoe anisan'ny offre zao raha spa, misy hoe spa gourmand, accès spa plus club sandwich ou tarte du jour plus boisson fruitée ou un café, dia zay rehetra zay no 110 000 ariary. Manana offre hafa koa zareo nuitée pour une ou deux personnes plus petit déj offert et accès spa à partir de 395 000 ariary. Dia à part an'izay mbola misy offre hafa: acheter un offert, margarita offerte pour tout achat d'une pizza. Dia misy offre spéciale tsena be any fizahantany moa zany ty anankiray ty: accès à l'espace détente pour deux personnes, zany hoe ao ny piscine, sauna, hammam, jacuzzi, fitness à seulement 180 000 ariary. Voilà, voili voilou. Dia je vous laisse quand même découvrir le Louvre. Je pense hoe efa fantatry ny olona rehetra hoe aiza ny misy any Louvre hôtel et spa Madagascar, fa misy offre. Dia sinon vous pouvez même tenter de jouer en fait, misy lot zany ao anatin'ity, dia afaka milalao nareo. Dia reo zao nefa ny lalao fa nandalo teto. Afaka zavazavaina kely ve momba n'iny offre iny sy ny offre ny Louvre? Tonga soa ato aminay. Ohatraohatran'izao ny offre anay mandritry ny tsena be ny fizahantany: misy ny pizza anankiray, mividy anankiray dia mahazo margarita anankiray. Dia misy ny offre accès espace détente pour deux personnes, si c'est 100 000 ariary. C'est alors 200 000 ariary pour deux personnes. Ici, ça fait 180. Ok, super. Oui. C'est la moitié, ça. C'est 180 pour deux personnes. Et là, si c'est 130, prix normal, ici on le fait à 100, 110 000 ariary. Miaraka amin'ny sakafo le izy dia accès spa. D'accord. Dia sous présentation reto ticket reto a. No azona misitraka an'le izy? Dia mankaty aminay. Ah, d'accord, ok. Pour un mois de Reto zany a mila makaty aloha zany nareo, dia maketo amin'ny stand any Louvre a, dia maka an'ireto ticket reto zay vao mahazo an'le offre spéciale. Dia misy karazany a, misy an'le offre pizza acheté un offert a, misy an'le offre spéciale tsena be a, sy ny sisa. Merci beaucoup. Merci. Dia reto zao a, à part an'izay a, c'est à vendre. Dia mivarotra an'ireto koa zany zareo, anareo zay manontany hoe misy sakafo ve, dia misy sandwich a, misy ndao andramana aty a, fa tongava aty a pendant 3 jours a. Dia misy an'ireto offre reto a ao amin'ny vitrine à l'hôtel. L'avantage, c'est que Louvre, c'est tout près, donc c'est frais, c'est frais, c'est tout bon jusqu'à 17 heures. Dia tongava. Merci beaucoup. Ato indrayntsika, hôtel Le Relais de la Reine de l'Isalo. Wow, salama daholo. Tia ny huile végétale de carcadé, karazana huile essentielle, misy rhum agricole, épices et les fruits secs. Dia ato indray a, ah, mamy kely, misy écran Le Relais de la Reine de l'Isalo a. Ato zany nareo a mahazo ny info rehetrarehetra. Dia ty koa mbola izy ihany zareo zany mamokatra an'ireo rehetrarehetra ireo ye, afaka mahazo. Hibiscus sauvage. Afaka anaovana thé, afaka anaovana poudre raha ohatra hoe hanao gommage. Ohatran'itony. Hibiscus aloha tsara, tena efa henoko milaza. Dia afaka anaovana huile végétale raha ohatra hoe atao amin'ny volo, anaovana massage. Ah, d'accord. Dia ireo no ampiasainay ao amin'ny spa. D'accord, wow. Zao ino? Fruits secs, litchi. Litchi. Ty litchi. Coco confit, jacques, ampalibe, gingembre. D'accord. Dia ato zao reto dégustation ve reto, sa c'est à vendre ou c'est quoi? Inona zany reto? Ireny le fruits secs hitanao teo. Ah, d'accord. Manana question kely a, hoe inona zany ny offre ny hôtel Le Relais d'Isalo amin'ity weekend ity? Raha ohatra zany hoe mandray anjara amin'izay course atao hoe Isalo Raid zay, dia manao fihenam-bidy izahay 50%. Anga. Au lieu de 460 000 ariary ny chambre, dia midina 230 000 ariary. Wow. Événement amin'ny 18 juillet. 18 juillet, ok. Course de l'Isalo ny anarany. Isalo Raid. Isalo Raid, ok. Et c'est trop bien, je pense que Dina, il va goûter, hein. Reto daholo les fruits secs teo, hein. Vas-y. Ça, c'est du thé de Ok. Misy dégustation zany ato, tongava, tongava. Zao zany ny cocktail de bienvenue an'zareo rehefa tonga ny client, dia efa avant-goût a. Hôtel Le Relais de la Reine de l'Isalo. Alors, c'est comment? Tsara be izy a. Tsy mamy be. Marikitiky. Mahafinaritra be. Misy carambole rouge, le violet vao rouge. Iny zao mamy. Tsena be amin'ny fizahantany eny tompoko, tsena be amin'ny fizahantany a eto Antaninarenina, manomboka androany a ka hatramin'ny ravakapitso 12, 13, 14. Entrée gratuite, c'est ouvert de 9h jusqu'à 17h. Dia à part an'izay a, misy koa ny La Taverne des Pirates, La Taverne des Pirates, le week-end à ne pas rater, spécial Pâques. Ohatran'izao a, La Taverne des Pirates, bien sûr c'est à Sainte-Marie a, miaraka amin'ny Eric Manana, Jenny et DJ Natou. Donc ça va être le vendredi 3 et le samedi 4 avril pour ce mois. De sinon zareo zany manana karazana offre be da be a, misy bar et snack, restaurant à l'étage, écran géant, la pizza bien sûr. Et je vais laisser la parole à l'équipe. Alors c'est quoi l'offre de la taverne? Ce soir, pour le 3 et le 4, il y aura Ekman, vous avez déjà dit. Et nous aussi, on a hôtel. Hôtel-restaurant au bord de la mer. Manana hôtel zany zareo a, eo amoron-dranomasina, deux escales, une aventure unique. Remise exclusive de moins 15% pour toute réservation pendant ce salon. Et c'est votre page? Oui. De manana page zareo a, pour avoir un peu plus d'informations, le repère des pirates hôtel à Sainte-Marie. Voilà. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Des messages pour ceux qui nous regardent, pour ceux qui vont venir, ou ceux qui hésitent encore. Ok, tongava be dia be nareo fa marobe le offre ataon'ny La Taverne. Misy am'le 3 et 4 io zao de tena zavatra mbola tsy ary misy tany Sainte Marie zany de tongava fa tena Super, merci beaucoup. Ok. Merci. Zareo a. Et sinon, hein, manana an'ity produit ty hono zareo a. C'est quoi, papa? Punch coco. Punch coco et Produit artisanal le izy. Ah. Made in Sainte Marie, produit artisanal. Afaka commande nare Antananarivo koa, disponible Antananarivo. Aiza le izy dispo? Sur Tana. Ah. Disponible sur Tana. Aiza ny commandena azy amin'ny taverne? Ah, amin'ny commande amin'ny page Corée nare. Corée. Corée, ok. Ok. Recherche sur Facebook de afaka magnano commande. Ok. De ohatran'izao le billet a. Rehefa tonga aty zany nareo a, de misy an'ity invitation ty a. Package 100 000 ariary. Merci beaucoup. Au revoir. De mbola mandeha ihany a. Ay, tena le. Raha matsika kely ty zany le hoe biscuit sauvage moa izy. Ok. 100 000 ariary le billet teo. Ohatrany sady mamy a no marikivokivy. Nefa ça sent très bon hein. Ohatran'ny sainte-cène. Raha mila description nareo dia zay ny description any. Atao amin'ny Antsanity Resort, on connaît trop bien aussi hein, la piscine c'est parfait hein. Atao Antsanity Resort, stand numéro 18. Coucou, bonjour. Zareo indray zany a, manana tombola vacances a, Majunga ou Nosy Be a. Manao an'ity foana moa zany zareo matetika rehefa le salon ohatran'izao a. Dia raha Majunga izy dia Antsanity Resort, raha Nosy Be izy dia Corail Noir. Nuitée ao amin'ny Antsanity Resort ve mbola d'actualité ty 225 000 ariary ty par nuitée? Efa izy zao mbola moins 15% de remise. Ay, d'accord. Ok, super. De sinon, a, raha hiparticipe amin'ilay tombola dia misy an'ity QR code ty mila scanner. De tsara tonga aty nareo de aty nareo no miscanner an'ilay izy mazava ho azy a. De 15% de remise zany zareo a, jusqu'amin'ny volana août. Jusqu'au mois d'août. Zany hoe lasa à partir de 212 500 ariary zany nuitée. De misy code promo koa TBF 2026 tsena be any fizahantany. D'accord. Merci beaucoup. Zay indray le ato amin'ny Antsanity Resort Isalo Rock Lodge. Isalo Rock Lodge indray a, stand numéro 19. Bonjour, bonjour. Inona indray zany a ny offre ato amin'ny Isalo Rock Lodge? D'accord. Afaka sady alaiko ihany ty? Ah, ie, ohatran'izao zany a ny any Isalo Rock Lodge. Zay moa zany mbola tsy tany fa tia ny ahafantarantsika ny Isalo a. Fenêtre. Fenêtre de l'Isalo. Isalo. De ie, inona le offre? Anankidimy package zareo. Ohatran'izao. Misy ny découverte locale ty, dia misy ny package zen et nature, dia misy ny sur les traces de l'Isalo, dia misy ny Isalo en famille, dia misy ny Isalo natao ho an'ny couple, escapade romantique. D'accord. Ok, cool. Dia ireo efa misy an'ilay tarif daholo ireny? Misy tarif daholo eo a. Et ny tarif ambony ty a pour deux nuits. D'accord. Dia ny tarif ambany a pour trois nuits. D'accord. Ohatr'izay, ohatr'izay, ohatr'izay. Ok. Merci beaucoup. Merci. Dia inona ny hafatra kelinareo a ho an'izay mbola tsy tany Isalo mihitsiny a? Dia inona ny conseil anareo moa zany ho an'izay andeha voyage? Dia ireo ny offre. Oui. Dia afaka misafidy amin'izay amin'ireo a, na roa izay mahafinaritra anareo a, fa tongava foana. Ok. Merci beaucoup. Merci tompoko. Merci. Dia ty zany ny page zareo a, Isalo Rock Lodge Madagascar. Afaka maka. Dia mbola tsy vita ny tour a. Ato anaty zao misy ny office du tourisme, misy karazana zavatra amidiny zareo maromaro ao anatiny ao a. Dia mandeha indray tsika amin'ity allée ity, efa manomboka mamaraparana satria stand roa angamba ny sisany. Dia tapitra ny tour. Roa sisany. En fait, ny zavatra tena mba mahafinaritra anahy rehefa ohatr'izao dia tena hoe mi-voyage ianao. Dia tongava aty mi-voyage. Dia reny efa fadiny e. Za sady Rofiny daholo. mihinana, misotro, dia mijery an'ilay hanina dia. Dia misy an'ity stand ity a, tsena be amin'ny fizahantany a, 11e édition indray a, afaka maka sary eto ianao a. Immersion. Io partie io zany eny amin'ny sary eny. Eny. Zao tsika. Yes. Madagascar Airlines eto no tena accrochez-vous fa misy offre incroyable be. Bonjour, bonjour tout le monde. Bonjour. Ato amin'ny Madagascar Airlines zany a, stand numéro 20 a. Manana offre ry zareo a, anisany hoe raha tena tia mi-voyage nareo a, dia misy karazana destination be da be a, dia misy karazana prix offre promotionnel ato amin'ny Madagascar Airlines. Dia ohatran'izao a les offres inédits a pour les vacances de Pâques uniquement au salon de fizahantany, zany hoe période de vacances amin'ny 27 mars au 26 avril. Dia ireo avy ny karazana destination a, ireo a, dia ty a ny tarifany. Dia ohatran'izao zany a les offres, ohatr'izao les prix a, Tana Sainte Marie na Sainte Marie Tana a, dia à partir ny 430 427 000 ariary zao no mora indrindra. Dia ohatran'izao. Io zany uniquement aty ihany a. Zay le offre papa a. Misy réduction be mihitsy zany. Misy remise. Fa efa manana tarif normal zareo fa amin'ny filantoa aty zany a manome remise izy a jusqu'à 50% réduction. Dia Dia ohatran'izao zany a le ato. Taolagnaro a, Sambava, Tuléar, Sainte Marie, Nosy Be. Ireo zany misy an'le offre inédit fiantso anazy a. Offre inédit zany hoe jusqu'à moins 50%. Zay ny annonce nataon-jareo teo a. Dia iza ny afaka manazava an'le mbola sahirana kely izy fa mbola afaka. Azafady. Dia sinon misy collation à bord koa a. Satria moa zany a ny gourmandise tsy maintsy misy. Dia misy an'ity club sandwich au thon et légumes ty a sy club sandwich à la rillette de zébu. Tony zany afaka commandina koa. Oui. Bonjour. Merci beaucoup. Dia inona zany tena offre, inona le offre inédit a? Dia hitanay tamin'ny réseau misy an'le hoe moins 50% jusqu'à moins 50% mihitsy. D'accord. D'accord. Les voyages, eo anelanelan'ny 27 mars hatramin'ny 26 avril. D'accord. No afaka mahavisitaka izay zavatra. Les offres. Fa teny izao izy dia efa manao réservation. Izao izy manao réservé dia aty amin'ilay PDF ny aty amin'ilay. Tsena be fehezantany, ok. Tsy maintsy aty zany nareo no mividy, ok. D'accord. Ok. Ok, d'accord. Wow. Manam-panontaniana kely aho ny antsika dia aleo le dia aloha le valise slot-ny any. D'accord. Dia ahoana ny validité an'ilay izy? Ohatra hoe za zao nandeha tamin'ny atoandro, dia ahoana ny ahafantarana? Tsy code tsony. Mila mandeha indray zany. Dia maharitra firy taona ilay izy? Ok. Merci beaucoup. Mazava tsara. Tsisy fanontaniana. Ok, dia sinon efa misy mandray nareo rehefa tonga aty a. Efa misy hôtesse ny Madagascar Airlines. Ohatran'izao zany le destination, le karazany nouvelle ligne traversale sur l'axe est et nord. Plus direct, plus simple et plus proche hozy izy. Dia misy QR code koa afaka scanner-nareo. Ato amin'ny Omi Voyage tsika amaranantsika an'ity tour antsika ity a. Omi Voyage groupe Kimony a. Dia centre éco touristique de Menabe. Izy zareo moa zany efa nanao voyage tany zay a. Il y a 3 ans raha tsy diso aho a. Dia groupe anankiray zany a ny groupe Kimony. Omi Voyage mi-organiser ny voyage nareo a de A à Z any Morondava. Dia ireo avy a ny destination rehetrarehetra izay afaka andehanana. Dia ohatran'izao zany a ny ato amin'ny Omi Voyage. Misy QR code koa ato afaka scanner-nareo a. Dia misy an'ireo rehetrarehetra ireo a hôtel en partenariat découverte ao anatin'ny groupe Kimony. Dia iny rehetrarehetra iny a. Inona zany tena offre ny Omi Voyage amin'ity tsena be any fizahantany ity? Oui, raha teo aloha izay a, nanao offre na circuit any amin'ny faritany any amin'ny faritry Menabe iny, dia efa nitarinay ilay izy amin'izao. Efa misy izao Sainte Marie a, misy Fianarantsoa, Manakara, misy Nosy Be, dia misy Diego. D'accord. Lasa manao offre partout à Mada zany Omi Voyage fa tsy Morondava fotsiny. Dia sinon ato ny Omi Voyage raha mila information nareo a, dia efa reo ny fanazavana fanampiny a. Tsara be any ao anatin'ny ny hôtel rehetrarehetra Laguna sy rehetrarehetra io. Dia aparan'izay koa ny groupe Kimony moa zany a dia mamokatra an'itony produit itony a, sady RSE ho an'ireo a olona sahirana. Centre éco touristique de Menabe, RSE an'zareo zany iny. Ie, ao anatin'ilay izy zany a, tena hoe mamokatra zareo a, dia mampiasa olona ao anatina précarité sociale, dia tena hoe manampy ny olona rehetra. Dia sinon manana rhum arrangé koa zareo a, zay misy karazany, misy parfum citron menthe, baobab, jujube, anisan'ny tena spécialité an'zareo sy citron. Dia aparan'izay a toy ny sac tony moa zany a dia fait à partir ana artisanal daholo. Dia sady manampy zany satria zareo moa zany misy olona sembana maromaro miasa ao amin'zareo a, dia sady ohatran'ny hoe karama ho an'zareo zany le izy ny tena marina, fanampiana an'le le zareo a sembana manana fahasembanana, le handicapé, manana miel ry zareo a. Dia ao zany matetika fividianana voan-dalana rehefa mandeha any Morondava nareo a, ao amin'ny centre culturel et formation any amin'ny centre éco touristique du Menabe. Dia ohatran'izao, dia misy an'ity QR code ity a ho anareo dia mila info supplémentaire. Ty riz rose ty hono 3000 ariary au lieu de 4500. Ty zany 3000 ariary, 500 grammes au lieu de 4500 ariary. Manana offre maromaro zareo fa tonga avy. Ty hono 35 000 ariary au lieu de 38 000 ariary. Tsy haino mihitsy hono le lazain'le olona le airlines teo fa afaka résumé là, s'il te plaît. Ouais. Résumé kely, ny airlines zany a manana offre zareo a du 27 mars au 28 avril izy teo. De izy io a offre réduction amin'ny resaka billet raha ohatra ny hoe manao réservation nareo am'izao a Aty no préparer vidy billet. Vacances sy ohatrany, de misy frais miala zany ao anatin'le izy. Misy jusqu'à moins 50% de remise zany le izy. Ankoatran'izay a, ny resaka nyresana teo, le resaka Vatosoa Club izy io zany a resaka point de fidélité a zay omeny airlines ho an'ireo a olona manjifa nanomboka tamin'ity taona ity. Yes, de manomboka tamin'ity taona ity, de valable un an. De rehefa mandeha anao voyage anao, de mety hoe mahazo a billet gratuit anankiray a. Ankoatran'izay a, ato amin'ny centre écotouristique du Menabe tsika misy an'ity sachet ana café ty a 38 000 ariary ny normal, fa rehefa tonga ato 35 000 ariary. Et le riz rose, c'est 3000 ariary. Au lieu de 4500. Ça, c'est vraiment l'équilibré. Ok. Le basmati. D'accord. Ok. Ary ny hôtel ave misy offre mandritra ny ity? On a plusieurs offres. Mais vous pouvez directement parler avec notre agence de voyage, Omi Voyage. Omi Voyage manao offre. Ok. Merci beaucoup. Ohatran'izao zany a ny ato a. Dia afaka manandrana rhum arrangé hono nareo zany, ho anareo zay amateur na rhum arrangé. De rien. Ie, miezaka mihitsy zay hoe mba spontaneous. Dia ohatran'izay zany a le offre rehetrarehetra teo a. Idéalement zany tonga aty satria zay tonga aty ihany no misitraka an'le izy. Ohatrany hoe tao an-tsany ity zao a ao le offre no misy tombola azahoanareo a voyage soit Nosy Be, soit aiza moa le izy teo, papa? Nosy Be a sa Majunga? Dia rehefa vita zay tour rehetra zay a, dia voaka eto am'izay nareo, voaka amin'ity lalana ity. Dia bien sûr hanao jeu tsika maranantsika an'ity live ty a. Iny zany ny ale rehetrarehetra, dia TSB na tsena be any fizahantany eto zany zay namarana ny live a, sady hanao fisarihana zay, papa a. Ataontsika deux gagnants. Lodge ny Kimony Resort. Ty ve afaka ampiakarana Resort ihany koa tsy adintsika am'izany a, fa eto ihany koa. Dia zay, dia tongava ty fa ato foana zareo a pendant 3 jours, pendant 3 jours zany a, dia ato foana zareo a. Ye, zay manana fiainam-bidy goavana mandritra ty tsena be ny. En tout cas mahafinaritra be satria hita le nombre de visites isaky misy olona mandalo eto a, dia mitombo le chiffre hitan'le détecteur de mouvement zany a, dia zay efa voacomptabilisé hoe firy zay ny visiteur a nandalo a androany. Hitanareo efa misy détecteur lehibe, efa 1296 zay ny visite androany, dia zay. Eto nahatongavantsika jusqu'à zao zany efa 300 personnes no tonga teto. Manomboka amin'ny roa reo. Voilà. Ok, andao atsika hilalao amizay a azahoana mobile money a deux, trois, deux gagnants. Deux gagnants. Deux gagnants, deux gagnants mahazo mobile money zao. 50e commentaire. Ay mivola 10 000 ariary. Tonga dia alevako le fanontaniana, 60e commentaire hoe tu firy au firy a le tsena be a fizahantany? Fotoan'izay tsika dia Tu firy au firy a le tsena be a ny fizahantany? Tu firy au firy a le tsena be a ny fizahantany? Zay fanontaniana voalohany a. Dia rofapapa daholo a ny tany amin'ny lalany rehetrarehetra zany hoe nareo zany rehefa mivoaka ato a, normalement feno an'ireto. Dia misy offre hatramin'le tao amin'ny Louvre teo zao, intéressant be a, un acheté un offert en pizza. Firy ny tsena be amin'ny firy fizahantany? Au firy a ny tsena be a. Avoaka la be arandao atsika alefa, alefa, fotoana filalaovana zao, andao hilalao. Tu firy au firy a ny tsena be a ny fizahantany? Du 14, ok. Narmaef 1, Eli 2. Na i Lola rehefa miteny hoe misaotra ny Zanahary na ny. 60e commentaire papa. Oui. Deux zay. Deux. Lafo ty ilay ty. Azo aloha isika. Firy a le tsena be fizahantany. Riza. 3. Erika. 4. Mi. 5. Eli Eleroa. 6. Miaina. 7. Erika. 8. Narmaefa. 9. Riza. 10. Mi. 11. Felika. 12. Erika. 13. Mi. 14. Riza. 15. Miaina. 16. Eleonore. 7. Raissa. Riza. Mi. 20. Eleonore. 21. Avy ny orana, avy ny orana, ndao hiala. Azo aloha mila miala. Etsy ambany etsy. Ah, eto eto. Lasa aloha. Afindranay eto fotsiny nareo. Zao. Zay. Miala tsiny a. Zao. C'est bon. Oui, vous pouvez y aller. Firy zay? Narimahefa. Niaina. Riza. Selika. Niaina. Pointage. Zao ny olona miditra. Tsy olona mivoaka ireo olona miditra. Bodo. Riza. Milaina. Reto daholo ilay stand rehetra pour info ireo. Eo aoriananay ireo. 24 stand ny isany a. 24 stand. Mi. 26. Nary Mahefa. 29. 29. Avy ny orana, afaka fafampapa kely ve? Azafady. 29. Bodo. 30. Elianor. 31. Rado. 32. Ah, ndraiky koa avy be ny orana. Antsika ho atsy Za efa teny aloha mba Antsika mihitsy makeny fa nasahirana le. 30. Miala tsiny fa avy ny orana. Tsika moa zany live dia to dia hitanareo en live ato ny fiainanay fa. 30 tsika zao. Erika. 31. Mi. 32. Erika. 33. Bodony Ilaina. 34. 34. Oui. Eleonore. 32. Rado. 33. Rado nga tsy milalao. Rado hafa no mipoitra ato. Tiens, mba sokafy le téléphone ray papa amizay tsy miandry ela be ato ça va. 32 hein. 33. 32. Tiens. Papa mantsy manisa fotsiny. 32. Dia sambatra be le rehefa. Za sady mijery an'le hoe iza nefa nyteny a. 32 zay a. Ntso. 33. Rija. 34. Mi. 35. Erika. 36. Sandra. 37. Azo mety. 37. Arivelo. 38. Erika. 39. Mi. 40. Fanantenana. 41. Merci. 41. Mi. 42. Misy olona zany mandalo a. Dia miteny hoe mahafinaritra be nareo dia dina bug fa tsy hita izay tena. Satria sady manisy izy. 42. Erika. 43. Raissa. 44. Ny. 45. Arivelo. 46. Naya. 47. Erika. 48. Fanantenana. 49. Ny aina. 50. 10 sisany. 50. Rija. 51. Nary. 52. Erika. 53. Mamanila. 54. Erika. 55. Mamanila. 56. Erika. 57. Calme. Body. 58. Ah, actualiser-tsika amin'izay a. Rija. 59. Teboka MG. Ah, tsy izy. Mi Arivelo Nayaka. 60. Teboka Arivelo alefa indray ny soratan'le ry. Nefa ny anao no tokony naresy fa alefa ny soratanao. Fanontaniana faharoa a, sady farany a. Zay mba tsy Ataontsika 40. 40 commentaires. 50e. Ka amindray mpampadiana any izy. Fanontaniana. Inona fanontaniana papa? Inona no anarany? Ay, misy anaky telo a ny partenaire officiel any tsenabe any fizahantany. Izay ao anatin'ny description an'ity live ity. Yes. Iza avy zareo. 11e édition an-tsenabe amin'ny fizahantany. Anankitelo a, Na partenaire. salon des bons plans tourisme. Telo a les partenaires Anankitelo officiels. ny partenaire. Ray Iza avy? resaka roplanina dia ndray resaka Resaka ONT. fitondram-panjakana dia ndray resaka ONT. Ray ministère dia ndray roplanina dia ndray ray roplan ray compagnie aérienne dia ndray ministère dia ndray office. Coucou Félix. Alefaso ny lalao fa tonga dia Alefa, alefa alefa, zao alefa, le alefa. lohanareo a. Sandra tsy nahazo. Alefaso fa mbola misy deuxième question. Iza avy le anankitelo partenaire a. Ndraso omeko tsy papa kely nareo mampalahelo. Tsy hanina ve ry Gaga kely? Ie, gaga iny. Ndraso ary aseho kely nareo e. Ny ireo partenaire officiel reo avy ry zareo. Mahafinaritra be le misy manakona kely a. Reo ry zareo anankitelo. ONTM, Tourisme sy Madagascar Airlines. Firy a ny partenaire? Iza Iza avy ny partenaire ny ONT? Mandra-pahavoavalinareo an'izy a. Zao zany zao nefa nombre na visite ato a efa 1332 depuis tamin'ny maraina amin'ny 5 vao tapitra ny ato a pendant 3 jours androany a 12, 13, 14 a manomboka amin'ny 9 maraina ka hatramin'ny 5 hariva. Hitanareo ato a misy 23 exposants a 35 any a Scofield, Travel, Boarding Pass, Eva Madagascar, Aventure Madagascar, Vacances tsara sady mora, Blueberry Travel, Remote River Expedition Madagascar, Mada Tropic Tour, Office Régional du Tourisme Menabe, Office Régional du Tourisme Boeny, Office Régional du Tourisme ny Vakinankaratra sy Office Régional du Tourisme ny Nosy Be, Acta Partenaire, Louvre, Hôtel Espa, Hôtel Le Relais de la Reine Isalo a, La Taverne des Pirates any Sainte Marie a, Antsanity Resort any Majunga a, zareo koa manana inona noir moa, Forêt Noire any Nosy Be a, misy ihany koa ny Isalo Rock Lodge, misy ihany koa ny Madagascar Airlines, ny groupe Kimony a, ny Omi Voyage ary ny Centre Éco-Touristique du Menabe. Zany rehetra zany a dia samy ministère du tourisme et de l'artisanat na ny miaraka amin'ny Office national du tourisme sy ny Madagascar Airlines. Zay zareo rehetra hamaky amin'izay zany zay a 50e commentaire an'le fanontaniana teo a. Les trois partenaires. Iza daholo ny partenaire anankitelo an'ity tsenabe ny fizahantany? Bodo a, Un. Erika, Deux. Felika, Trois. Mamanily, Quatre. Mamanily, Quatre. Rija, Cinq. Bodo a, Niraina, Mamanily, Nary Mahefa, Neuf. Coucou Chance Eva, hello. Teboka, Rija, Erika, Bebe, tapaka indray ny tany 2010. Erika, 11. Ay dia te hiteny aho fa tsara ny lalany Majunga. Tsy tsara be a, fa tsara. Efa misy partie efa vita zany a. Dia mba misosasosa fa misy an'le mbola le piscine reny le ratsy be, fa efa mivoatra zany par rapport an'izay tany. Efa vita eo amin'ny 13 heures de temps eo. 13 heures no any Majunga. Vao tonga tamin'ny maraina tamin'ny 4 zay a. Efa avy nandeha namangy a. Dia tonga aty amin'ny tena be fizahantany a. Zaran'ity bon plan anareo ty. Voilà. Quoi 11 d'autre? Le teo a. Narindra. Erika, Narindra, Rija, Bodinilaina, Felika, Erika, Ilaina, Neuf. Miala fa le baffle tsy voajerenay. Tsy voajerenay le baffle. Mamanily, 20. Erika, 21. Rija, 22. Erika, Miabel, Felika, 25. Yantra, 26. Rija, 27. Erika, Rija, Erika, 30. Felika, 31. Erika. 32. Salut, Ah, ça coucou va? Yanine, ça va? Mamanil, 32, Yantra, 33, Nari, 34, Maef, Rija, 35, 50, 36, Erika, 37, Rija, 38, Teboka, 39, Rija, 40, Antra, 41, kely sisany a? Rija, 42, Erika, 43, Raissa, 43, Erika, 44, Rija, 45, Erika, 46. Miactualiser a, 46. zay mba- Felika, 47, Erika, 48, Teboka, 49, Antra Rasoarivelo. 50. Félicitations. Karakely a, Erika ny tao aorianany Antra Rasoanarivelo. Yes. Zay a. Dia zay ny Merci. aventure anay a tamin'ity tsena be amin'ny fizahantany ty a. Dian'ny 11 teo a. Androany ny fanokafana azy a. Lasa aloha Fa tazomidina mafy le be. 12, le 13, le 14 mbola eto amin'ny jardin Antananarivo foana zareo, manomboka amin'ny 9 ora maraina Ka hatramin'ny 5 ariva. Ka hatramin'ny 5 ariva. Tongava mandray ny anjara vacances anao a, satria raha tsy raisinao le izy dia lasa n'olon-kafa. Yes. Ohatran'izao na ty a, dia eto ny plan de masse a. Dia ato a ny nombre na visiteur rehetrarehetra, ilay be mijery an'izy a. Dia VR a. Aiza marina ty le VR? Le VR ao akaiky ny Avontour misy an'le VR, fa tsy nanao tsony zay satria zay efa nanao tamin'ny herintaona, fa rehefa mila VR nareo a, mbola tsy nanandrana zany VR zany, dia afaka mampijery an'le VR koa zay. Zay a ny aventure anay taty amin'ny tsena be an'ny fizahantany andiany faha-11. Dia misaotra antsika rehetra nanaraka ny live a. Bisous be a, fokotanana ho antsika rehetra. Andao izaho Madagasikara. Andao izaho Madagasikara, andao zaraina ny hatsaran'ny Madagasikara, andao tsika ny touristique ngeza indrindra raha eto amin'ny océan Indien matsika ny teny avokoa, dia andao jeren'izany hakanton'ny Madagasikara zany à travers ny fizahantany. Zay dia soyez bénis a. Manomboka androany zany a misy an'izay a, be da be mihitsy ny zarainay ao amin'ny story ao ny programme, misy bon plan be da be manomboka androany a jusqu'à farany taona. matetika zarainay ao foana, dia misaotra manaraka anay. Merci beaucoup an'ny tsena be fizahantany mamory an'le opérateur rehetra, hôtel sy ny ohatran'izany. Dia misaotra ihany koa ny ONTM na ny Office National du Tourisme sy ireo antenne régionale rehetrarehetra. Misaotra ihany koa ny ministeran'ny tourisme sy ny artisanat mikarakara an'izao fihetsika izao. Dia misaotra ihany koa ny Madagascar Airlines ao anatin'ny fikarakarana an'izany sy ny partenariat rehetra. Ie, dia zay a, fa soyez tous bénis, au revoir, dia ao anao fiteny papa. Andao andramana foana e. Andao andramana.